Mankalaza ny fahatelopolo taona ny jorony kosa ny fikambanana Association Accueil Madagascar na ny AAM tetsy amin'ny trano fandraisam-bahiny Panorama no nentin'izy ireo nanamariana izany nandritra ny fandraisam-pitenenana nataon'ny filohan'ny fikambanana moa no nanambarany fa mbola maro ny tanjona hotratrarina ho an'ny fikambanana. Tamin'ny fomba miavaka nakalazan'ny fikambanam-behivavy Association Accueil Madagascar na AAM na ny fahatelopolo taona nisian'ny fikambanana. Ny famotona tetsy amin'ny hôtel Panorama etsy Andrinarivo tokoa ireo mpikambana maro etsika notanterahana tamin'izany. Fototra ny fihavanana ary fampandrosoana ny vehivavy fizarana an'ilay culture dia ino moa zany ny culture ny tany rehetrarehetra zany zay no mampatonga ilay mifandray amin'ny ambassade sy l'organisation internationale fa mahafinaritra ilay manao fizarana mifankalozana amin'le momba ny culture ny rehetrarehetra dia androany zany zay nanao jeritodika kely tena fohy dia fohy momba zany zavatra rehetra vita zany ary koa momba ny tiana mba ho tanterahana amin'ny hoavy ary madame Jacqueline Raoel Andrembololona moa dia nanao exposé izy momba ny hoe le fihavanana ou la violence avec un point d'interrogation satria ireo zavatra ireo zao d'actualité be eto amintsika. Efa nametraka sady novina amin'ny telopolo taona manaraka ny fikambanam-behivavy AAM. Ny perspektiva ny hoavy dia zay tsy afaka iambo hoe navita natratra ny tapony avy indrindra fa mbola be lehibe ny zavatra tokony atao ary anisan'izany ny anaovako fiantsony ho an'ny jeunesse féminine ho an'ny vehivavy tanora mba hamonjy ny laharanay satria sy ny AM dia fikambanana miaina fikambanana tia mandroso dia tsy lavitra aminay zany ny fampandrosoana amin'le hoe tikina le technologie de l'information et de la communication satria zay fomba zay anisan'ny zava-dehibe amintsika eran'izao tontolo zao amin'ny fifanakalozana. Mahatratra 50 amin'izao fotoana izao nisan'ireo vehivavy fikambana ao amin'ny ivony AM ary misolo tena sehatra maro samihafa eo amin'ny fiarahamonina. Tao anaty lanonam-pianakaviana tanteraka no nijoran'izany hifankalazana ny fahatelopolo taonan'ny fikambanam-behivavy AAM izany.